Ponina maro vao anatin'ny faritra maro eto Madagasikara ny mbola hiaran'ny tsy fanjarian-tsakafo saika ny tsy fampin'ny vokatra eo an-toerana no mahatonga izany izay raha teo ihany koa no nanosika ny vondrona Eoropeanina mpiatra ilay tetikasa momba ny fanjarian-tsakafo ka ampirisika ireo mponina mba hanatsara kokoa ny vokatra eo am-pelatanany. Fitindravaka Andriamanalina sy Marasoanaivo ny antsipirin izay vaovao zay. Tsy latsaky ny 100 ny vehivavy eo anelanelany 10 ka hatramin'ny 9 taona sy manodidina ny 17 ny ankizy latsaky ny 5 taona ao amin'ny faritra Moronmani no hiarany tsy fanjarian-tsakafo. Ny tsy fahampian'ny vokatra sy ny fahalavan'ny feim-potoana maitso ahitra ahitana any an-toerana izay maharitra eo anelanelany 4 ka hatramin'ny 9 bolana ao anatin'ny taona iray no isany mahatonga izany araka fanadihadiana natao. Tokantrano miisa 540 eo anivon'ny komina Roapolo amin'ny distrika 3 n'ity faritra ity dia fandriana manandrina ary ambositra ary no anatanterahany AIM na ny Association Intercoopération Madagascar ny tetikasa momba ny fanjariana ara-tsakafo na ny programme thématique de sécurité alimentaire. Voalohany dia fandraisako tongolo dia fanatsarana ny farakarana. Ny ataonay izany dia amin'ny alalan'ny fanatsarana ny ahitana ny teknika famokarana, amin'ny alalan'ny fitondrana semence améliorée na ambioka voafantana satria izany no anisan'ny tsy mampitombo ny vokatra rehefa tsy tsara ny ambioka, dia amin'ny alalan'ny fanatsarana ny maîtrise de l'eau, ny gestion izany sy ny ireo fotodrafitrasa izay entina manao ny famokarana voakasika manokana monina antsika ny vary satria hoe ny voto-sakafo malagasy, dia amin'ny alalan'ny izay mety ho fanovana toe-tsaina manodidina izay fandraisana ny teknika famokarana vaovao izay. Ny singa faharoa ngezabe ao anatin'ny fananjariana ara-sakafo dia ny fananan'ny toekantrano tsirairay avy toerana kely mety miatrika indrindra ny maitso ahitra misy isika tery ny période de soudure. Tsy afaka manao an'izay ny tokantrano tsirairay raha tsy misy ambom-bava, ary tsy manana ambom-bava izy raha tsy misy activité génératrice de revenu izay mba ahafahany velona izany eny anelaneny, mety ho fiompiana io, mety ho fiompiana tantely io, fiompiana trondro io. Izany moa izany mety any amin'ny faritra iny, mety ho fiompiana ihany koa akoho gasy satria izany no be mpitady ataony eo an-tsena. Isan'ny ho tanterahany ity fikambanana tsy mianky ny ihany ny fanatsarana ny fomba fisakafoanana ka ireo ankizy amin'ny alalan'ny fametrahana ny cantine scolaire sy ny jardin potager no entanina ao amin'izany, izay anentana ny ray aman-drenin'izy ireo indray avy eo. Eo ihany koa moa ny fampandraisana andraikitra ny commune amin'ny fanjariana ara-tsakafo amin'ny mahatompona andraikitra ny fampandrosoana fotony azy ireny. Akoatra ny Moronmani dia anatanterahany ity programme thématique de sécurité alimentaire ity ihany koa izay aritra 4 taona ny faritra 4 hafa izay ahitana tahana tsy fanjarian-tsakafo ambony dia tsy mandrefana, Atsinanana, Analanjorofo, Vakinakaratra, Automatiatra ary Urumbe izany. Vola mitetina 3.10 miliara ariary na valo tapitrisa euro izay vatsiny ny vondrona Eoropeanina moa no ampiasaina amin'ny tetikasa ity. Androany teto amin'ny Ibisa Korondranina nampahafantarina tamin'ny fomba ofisialy ny fanomboany ity tetikasa ity ka ireo fikambanana tsy miankina amin'ny fanjakana efa miasa eny anivon'ireo faritra ireo no anatanteraka ny tetikasa eny ifotony.